Faly miarahaba anao any an-tokantrano manaraka ny météo ny sary hitantsika amin'ny zanabolana izao. Mbola nisy ny sisan-drahona navelan'ilay rindrin-drahona nandalo tao atsinanan'ny Anosy ho an'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iray manontolo iny. Mihamosava tsikelikely ihany moa izany izy amin'ny ankapobeny. Ho an'ny rahampitso kosa indray dia misy indray ny rindrin-drahona hafa izay avy any atsimo andrefan'ny Nosy izay tazantsika amin'ny sary izao ihany. Any amin'ny morontsiraky ny Afrika any izany no misy azy amin'izao fotoana izao ary manatona ihany koa ny morontsiraka atsimon'ny Nosy. Koa ao anatin'izay dia misy tsy fahamarinan-toerana tsikelikely indray izany ny atmosfera amin'ny ankapobeny saika manerana ny Nosy, indrindra indrindra ho an'ny ilany atsinanana iny moa izany satria dia mafimafy ihany koa ny tsiokan'ny rivotra izay avy any andrefana ho an'ny 3 andro ho avy. Ny maripanantsika ihany koa manaraka an'izay somary misy fiakarana tsikelikely izany ny maripana amin'ny ankapobeny. Toy izao ny toetrantsika ary ho an'ny rahampitso vao maraina dia misy ny tandrivindrano ho an'ny faritr'i Vatovavy sy ny faritr'i Fitovinany. Mandrahondrahona kosa ny andro amin'ny ankapobeny ho an'ny ilany atsinanan'ny faritry ny Matsiatra Ambony, Ihorombe ary ny any amin'ny faritra Atsimo Atsinanana sy Anosy dia mety misy ihany izay tandrivindrahona izay indraindray izany fa somary malefaka moa izany amin'ny ankapobeny. Torak'izay koa ny any amin'ny tendrony avaratry ny Nosy mandrahona ny andro. Ny ambiny kosa dia maina tanteraka aloha izany raha ny ampitso tolakandro. Misy ny tandrivindraona izay mety arahi-kotroka izay ho an'ny atitan'ny faritra Atsimo Andrefana, ny faritra Androy, Anosy, Ihorombe, Matsiatra Ambony ary Amoron'i-Mania, torak'izay ihany koa ny ilany atsinan'ny faritr'i Vakinakaratra. Miaina an'izay tandrivindraona mety arahi-kotroka izay ihany koa ny any amin'ny faritr'i Sofia sy ny Tapany atsimon'ny faritr'i Diana ary koa ny atitan'ny faritr'i Sava, ny aty amin'ny afovoan-tany tsy manorana izany dia mandrahona mitsitokotoko ny andro, ny morontsiraka kosa maina tanteraka. Ny maripana vinavina amin'izay rahampitso izay dia eo amin'ny 12 ka hatramin'ny 18 eo any afovoan-tany ny maripana ambany indrindra raha manodidididina ny 24 ka hatramin'ny 29 kosa ny ambony indrindra. Ho an'ny morontsiraka kosa indray 19 ka hatramin'ny 22 any ilany atsinanana ny ambany indrindra ary 21 ka hatramin'ny 25 degré celsius ny ambany indrindra. Raha ny ambony indrindra kosa ny morontsiraka izay hatrany dia milatsaka hatrany amin'ny 25 aloha izay ho an'ny faritra atsinanana iny izany ary mahatratra hatrany amin'ny 35 degré izay ho an'ny Soalala. Ny atitan'ny Menabe manodididina ny distrikan'i Miandrivato kosa dia manodidina ny 36 degré celsius ny maripana vao vinavina amin'izay rahampitso izay. Ho an'ny andron'ny alatsinainy dia misy hatrany ny tandrivindrahona izay mety arahi-kotroka fa ho an'ny ilany atsinanan'ny nosy iray manontolo no saika tena mahazo an'izay izany. Ny morontsiraka dia ny alina no miaina an'izay tandrivindrahona izay. Torak'izay ihany koa ny any amin'ny tapany avaratry ny nosy iny mahazo an'izay tandrivindrahona sy ny any amin'ny tendrony atsimo. Ho an'ny afovoan-tany kosa dia mandrahondrahona ny andro amin'ny ankapobeny ny tapak'andro hariva. Ary ny any amin'ny faritr'i Melaky sy ny tapany avaratry ny faritr'i Menabe dia mety misy ny tandrivindrahona malefaka mandalo ihany ny takariva izany. Ho an'ny ambiny kosa dia maina tanteraka ny andro. Raha ny maripana vao vinavina amin'izay andron'ny alatsinainy izay, misy fiakarana tsikelikely ny maripana ho an'ny afovoan-tany satria dia tombanana miakatra hatrany amin'ny 28 degré celsius izany ho an'ny afovoan-tany izay hita any Vakinankaratra. Torak'izay ihany koa ny any amin'ny amorontsiraka atsinanan'ny Nosy fa kosa misy fidirana kely izay maripana ambony indrindra izay ho an'ny faritry ny atsimo andrefana iny izany. Ny maripana ambony indrindra dia eo amin'ny 35 degré celsius hita any Miandrivazo, Betsiboka ary koa ny any amin'ny faritry Sofia. Ho an'ny andron'ny talata kosa no hamaranantsika azy. Misy hatrany ny orana ho an'ny tapak'andro hariva ho an'ny ilany atsinanan'i Madagasikara iny ary mety arahi-kotroka hatrany moa izany izay orana izay. Toy izay koa ny any amin'ny tendrony avaratra ary ny ho an'ny afovoan-tany sy ny ilany afovoany andrefana kosa dia mandrahona ny andro. Mety misy ihany ny tandrivindrahona fa somary mitsitokotoko izany izy amin'ny ankapobeny ho an'ireo faritra mandrahona. Ny ambiny kosa dia mibaliaka tanteraka ny masoandro. Raha ny maripana vao vinavina amin'izay andron'ny talata izay, miakatra tsikelikely hatrany aloha izany ny maripana. Ho an'ny Analamanga manokana dia eo amin'ny 29 degré eo izany ny maripana vao vinavina amin'izay andron'ny talata izay. Ny ambiny kosa tsy dia misy fiovana firy amin'ny ankapobeny, mahatratra 36 degré celsius izay mbola mitoetra hatrany any amin'ny distrikan'i Miandrivazo any no maripana ambony indrindra amin'izay andron'ny talata izay. Izay ny mety ho antsika tamin'ity androany ity, ny rahampitso indray ny fotoana manaraka. Veloma tompoko.